Arirarira, izao mitantara ianareo miheno. Tsiantsiva sy ny mpanompony. Tsiantsiva hono dia zazavavy tsara tarehy, tsara bika ary fotsy fihodirana. Nanana mpanompo tsara endrika izy izay nantsoina hoe Ikalona. Noho ny hatsaran'izy roa dia betsaka tokoa ny zazalahy tonga nangata-bady azy ireo. Nisy aza mpanjaka, na koa lehilahy manankarem-be. Indray andro hono dia nisy ampanito nantsoina hoe Valalamanevitsarivo, izay zanaka mpanjaka iray sady olo-malaza any Manankarena, tonga hangata-bady any Tsiantsiva. Tonga avy any atsimo izy niaraka tamin'ireo mpanompony marobe. Nijanona teo amin'ny toerana somary lavitry ny tanànan-drazazavavy izy ary nandefa mason-drano maromaro izay solontenany mba hangata-bady an'i Tsiantsiva. Nanaiky ny hanambady an'i Valalamanefitsarivo i Tsiantsiva ary dia nankalazaina ny raharahan'izy ireo. Rehefa vita ny fanambadiana dia niomana ny hitondra ny vadiny any an-tanànany izy, nefa talohan'izany dia lasa nandeha nandro aloha i Tsiantsiva sy Kalona mpanompony. Nitondra lalandy izay zavamaniry anasana loha izy ireo, satria moa mbola tsy nisy savony tamin'izany. Vita aloha ilay mpanampy ary lasa niverina nody. Taitra mafy ity zazalahy nahita azy, fa noheveriny fa intsiantsiva vadiny ity mpanompo, ka dia nasainy nipetraka teo amin'ny filanjana ary nentiny nody niaraka tamin'ireo mpiara-dia taminy. Vao tsy lasa lavitra akory izy ireo dia tonga tao an-tanàna i Tsiantsiva ka nanontany hoe, Fa lasa aiza i Valalamanefitsarivo no toa tsy maheno olona intsony aho eto an-tanàna? Efa lasa nody izy hoy ny olona tao an-tanàna, nentiny niaraka taminy ny mpanomponao sy ny fanananao rehetra. Nihazakazaka nanenjika azy ireo i Tsiantsiva sady nikikiaka hoe, I Tsiantsiva ny vadiny ka i Kalony indray no nentiny? Tsy ela akory dia tratrany izy ireo ary natahotra mafy i Kalona Nahita ity tompony ka nivadika antsatra dia antsatra tokoa ny endriny. Nalainy tsiantsiva avokoa ny fananany rehetra ary dia lasa niverina tany an-tanànany izy. Nanaraka azy ity Ampanito ary nifona taminy fa tsy te hahalala intsony izy. Omeko omby folo ianao, hoy Valalamanevitsarivo, fa tena diso aho. Noheveriko fa ianao i Kalona Ary izay no antony nitondrako azy. Tsia, hoy Tsiantsiva. Omeko mpanompo folo ianao, hoy indray Valalamanevitsarivo. Tsia, hoy ihany Tsiantsiva, sady lasa niverina tany an-tranony izy. I Kalona, ilay mpanompony koa, dia nanaraka azy ary nobedesiny mafy hoe, Tsy menatra akory ianao nandeha niaraka tamin'ny lehilahy tsy mitovy saranga aminao? Nony tonga tao an-tanàna izy ireo, dia namidiny tsiantsiva i Kalona mpanompony, izay naninona mafy tamin'ny ratsy rehetra nataony. Ilay ampanito kosa dia voa mafy, tsy nitazona ny efa teo am-pelatanany, no sady tsy nahazo izay niriny. Menatra mafy izy nieritreritra fa ilay mpanompo no antony nahatonga ny fahadisoany rehetra. Ren'ny ray aman-dreniny sy ny vahoaka nony ny akon'ny zavatra nataony, ka tsy sahy niverina tany an-tanàna intsony izy. Nanorim-ponenana teo amin'ilay toerana nahatratraran'ny tsiantsiva azy hono izy, ary teo ihany koa ny nandevenana azy taty aoriana. Nantsoina hoe Ankitoka ilay tanàna vaovao noho ny disadisa nisy teo. Ny nenina tsy eo aloha nanatra fa aoriana andatsa. Angano angano, arira arira.